Mbola eo amin'izay baolina kitra izay ihany dia Orange Pro League izay no hentsoana ny faninanana manomboka izao. Dia andeha arahantsika ary amin'ity hariva ity ny fanadihadiana izay fanaovan-tsonia fiaraha-miasa eo amin'ny Orange Madagasikara sy ny CFEM mpikarakara ny Pro League izay. Ny Orange Madagascar moa izany dia manomboka androany izany no title sponsor ny fifaninanana Pro League, dia manomboka izao izany dia antsointsika hoe Orange Pro League ny fifaninanana fiadiana tompondakan'i Madagasikara eo amin'ny taranja baolina kitra. Ny fanampiana atolotry ny Orange moa izany dia misy aloha ny fifanampiana ara-bola voalohany indrindra, dia ao ihany koa ny fanampiana ao anatin'ny sehatry ny fifaneraserana, resaka serasera satria fantatsika hoe ny Orange dia miantsehatra ao anatin'izay sehatra fifaneraserana izay, dia faly izy ireo ary vonona ry zareo ny hanampy anay amin'izay lafiny izay. Ity ny taona voalohany ho an'ny Pro League, andro fahenina isika izao. Raha atao ny bilan kely tsotsotra tao anatin'izay andro enina voalohany lasa izay, inona no tena atao hoe misongadina sy hoe manahoana no mety hoe ho fanantenana ao anatin'ity Pro League ity? Amin'izao aloha dia mahavelom-bolo tokoa ny mahita ny ekipa 12 izay manao ny ainy tsy ho zavatra hanatanterahana antsakany sy andavana ity Pro League ity. Eo ihany koa moa izany ny birao an'ny Pro League izay manao ny heriny rehetra ihany koa hanatsarana hatrany ny fifaninanana. Dia mahafinaritra ny mahita ny, amin'ny teny vahiny moa izany, ny engouement, ny engouement an'ny ny mpanaraka ny baolina kitra tsy hilaza ny toy ny any Mahajanga, ny any Fianarantsoa, ny any Toamasina sy ny any Toliara. Ny eto Antananarivo moa izany, iny mbola misy foana ny afaka ho ataontsika hanatsarana sy hiantsoana bebe kokoa ny mpijery baolina fa ny zavatra misy dia hita fa tena hoe miaina anatin'ny fo, ao anatin'ny fitiavana na ny mpilalao na ny mpanaraka ny baolina kitra eto Madagasikara. Dia ny tanjona moa izany mazava ho azy dia ny hampiakatra ny lentan'ny baolina kitra eto Madagasikara ary ny ahafahana mampiakatra izay dia ny fanomezana lalao avo lenta, ny mpilalao, ny ekipa sy ny mpilalao samy manana lenta ambony no mifaninana dia miakatra ny lentan'ny baolina kitra eto.